Manolotra ny arahaba tompoko. Mbola ho maina hatrany aloha amin'ny ankapobeny manerana an'i Madagasikara hatramin'ny zoma ho avy izao fa ny sabotsy kosa dia azo vahana miandalana ny tsikon'ny varatra azy. Mazava ho azy rehefa mahazo toerana ny varatra azy dia mamafy rivotra mangatsiaka ary mety hitondra orana malefaka aty amin'ny morontsiraka atsinanana. Anjombona mety arahana erikerika manify kosa ho an'ny ilany atsinanan'ny afovoan-tany. Hangatsiaka izany ny andro amin'ny ankapobeny amin'ny sabotsy ho avy izao. Entanina araka izany ireo izay marefo mahakasika ny fiovan'ny maripana mba hiomana sahady. Raha mahakasika ny any an-dranomasina dia misy ny fampitandremana ny amin'ny fisian'ny alon-drano vaventy aty amin'ny morontsiraka andrefana sy atsimon'i Madagasikara. Mety hitatra hatramin'ny morontsiraka atsinanana aza moa izay indraindray. Manodidina eo amin'ny 3 ka hatramin'ny 4 metatra ny haavon'ny alon-drano, mety ho tafiakatra 6 metatra mihitsy aza indraindray. Ho an'ny mpiandriaka dia tsy tokony ho any an-dranomasina mihitsy manomboka ny zoma ho avy izao ka hatramin'ny lahady mba hisorohana ny loza mety hiseho. Ny torohevitra dia araho atsakany sy andavany foana ny toromarika omen'ny manam-pahefana eny ifotony. Raha jerentsika amin'ny antsipiriany ny vinantoetry ny andro ho amin'ny rahampitso maraina dia andrahona na anjombona fa mety hisava miandalana ihany rehefa misandratr'andro Ho an'ny faritr'i Sava sy Analanjirofo, mety arahana orana malefaka aza ny vao maraina ny manodidina ny Maroantsetra. Ny faritra hafa, ho maina ny andro amin'ny ankapobeny na hibahan-toerana kokoa ingaby masoandro aorian'ny andian-javona vao maraina ho an'ny faritra anatiny. Raha ny tolakandro indray dia andrahona mety arahana orana tandrifin-drahona amin'ny morontsiraka ny faritr'i Vatovavy, Fitovinany, Atsimo Atsinanana mipaka hatrany Taolagnaro. Ny faritra hafa ho maina ny andro amin'ny ankapobeny fa mety hiverina an-drahona amin'ny fiafaran'ny tolakandro. Ny ilany atsinanan'i Vakinankaratra, Amoron'i Mania, Matsiatra Ambony ary Ihorombe. Raha mahakasika ny maripana indray dia tafiakatra 34 degre ny maripana ambony indrindra any amin'ny faritr'i Boeny, Betsiboka ary Sofia. 24 ka hatramin'ny 26 degre kosa ny maripana ambony indrindra ho an'ny faritra anatiny. Maripana ambany indrindra moa dia mety ho tafidina hatramin'ny 9 degre ny any Vakinankaratra, 11 degre ho any Analamanga ary 12 degre kosa ho an'ny Matsiatra Ambony. Ny vinantoetry ny andro, ny zoma kosa indray dia mitoetra hatrany ny zavona vao maraina ho an'ny afovoan-tany iray manontolo. Ny faritra hafa ho maina ny andro amin'ny ankapobeny, mety hisy tandrifin-drahona ihany ny morontsiraka atsinanan'i Madagasikara. Ny orana tandrifin-drahona any amin'ny manodidina an'i Nosy Be moa dia hiseho foana amin'ny fiafaran'ny tolakandro na ny alina. Raha mahakasika ny maripana dia manodidina amin'ny 34 degre hatrany. Ny maripana ambony indrindra ny any amin'ny faritr'i Sofia, Boeny ary Betsiboka. 24 na 25 degre kosa ho an'ny faritra anatiny. Mety ho tafidina hatramin'ny 8 degre ny maripana ambany indrindra any Vakinankaratra, 11 degre kosa ho any Analamanga sy Fianarantsoa. Ny vinantoetry ny andro ny sabotsy no hamaranantsika azy dia mahazo vahana miandalana hoy aho teny am-piandohana ny tsikon'ny varatra azy. Araka izany, Miandrandra orana malefaka amin'ny morontsiraka atsinanan'ny Nosy. Andrahona na anjombona arahana erikerika manify ny ilany atsinanan'ny afovoan-tany sy Alaotra Mangoro. Ny faritra hafa ho maina tanteraka mihitsy ny andro amin'ny ankapobeny na bahan-toerana kokoa ingaby masoandro. Mety hisy tandrifin-drahona hatrany ny alina any amin'ny manodidina ny Nosy Be. Ny mari-panantsika amin'ny sabotsy dia hisy fidinana ho an'ny afovoan-tany sy morontsiraka atsinanana. Mety ho eo amin'ny 20 ka hatramin'ny 23 degre izao maripana ambony indrindra ho an'ny faritra anatiny ary eo amin'ny 23 ka hatramin'ny 27 degre ny morontsiraka atsinanana. Tafidina eo amin'ny 11 ka hatramin'ny 13 degre kosa ny maripana ambany indrindra ho an'ny afovoan-tany. Raha tazantsika amin'izao fa mangatsiaka ny andro amin'ny ankapobeny amin'ny sabotsy ho avy izao. Any amin'ny ilany andrefana kosa sy ny faritra avaratra andrefana dia hafana tanteraka mihitsy ny andro satria mananika hatramin'ny 33 degre na 34 degre ny maripana ambony indrindra. Dia izay indray ny vinantoetry ny andro ato anatin'ny telo andro ho avy. Mamehy fotoana anao ho amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko.